Mbola tsara antsika jiaby. Ya, bon, ity misy hafatra kely alefako amintsika gasy à Mada zay managna havagna na papa sôsy na mama sôsy miantoka mamelogna zany, magnampy sponsor aty andafy. Tsara, tsara sady misy anjara antegna managna havagna miantoka. Antegna Madagasikara managna havagna andafy miantoka na managna papa sôsy na managna mama sôsy andafy aty antegna Madagasikara miantoka mamelogna antegna zegny, mandefa vola amintegna zegny, magnampy antegna e, tsara zegny, managna anjara antegna fa ry namako aby, ry havako aby, fa mahaiza magnararaotra, mahaiza mandiniky ny amare, ny ho avinao, fiaignana ty mivadibadiky, misy farany raha jiaby. Maro bôka amintsika tsy mandiniky lavitra izy, izy koa fa misy olo magnampy izy, miantoka izy andafy izy a Madagasikara agny, ninazy ataony fahazaragna entina avy. Non ry havako aby, fiaignananao aza tavandraigna vôla agnatin'ny paosin'olo mandrakizay. Marigna antegna ndraikindraiky misy fa sahiragna, Madagasikara mijaly, maro olo sahiragna Madagasikara. Fa i asiava limite fô, miezaha zegny anao ialanao amin'ny fitavandraigna vôlan'olo, fitavandraigna havagna na sponsor avy andafy isan'andra. Satria izy volagniko zegny, raha jiaby fiaignana mivadibadiky misy vara raha jiaby. Imaginer-tsika fô, imaginer ieritrereto, anao efa zatra tsisy tia hagnano effort, tsisy tia hagnano économie, tsisy mba tia hiasa fa mitavandra vola. Anao io Madagasikara mitavandra volany tsy haiko na havanao zegny na inonao na papa sôsinao na mama sôsinao andafy aty, anao efa zatra mitavandra zegny fo mampihinagna anao. Magnefa facture anao, hofan'ny tragnonao, jirama-nao, ranonao, bazarinao. Eo fo zany miôva situation ny havanao io, miôva situation nazy, situation nazy miôva. Ndraikindraiky asa misara-bady izy, ohatra misara-bady izy, olo misara-bady zay tsy maintsy mandeha mamelo tegna manôkana, hiantoky charge nazy jiaby. Mety ho tapaka vola alefany aminao, na tsy tapaka fa mety hihena, mihegny be. Eo amizay anao sahirana andeha hagnamia tsiny, ah ya tampoko aminakahy io anao vao mahita raha tampoko. Ya mety mitavandra olo antegna sahirana mba ataova limité, mba asiava limite fa tsy hoe ataonao mandrakizay ka ah iza andafy agny antoko za, za aty fa Madagasikara. Miovaova fiainagna e, mivadibadiky ny fiainagna. Ya na ohatra hoe afak'asa. Afaka asa i olona miantoka anao andafy aty io. Hagnano karakory anao? Na koa zegny ty no tegna grave. Sagnatria ny vava tsy ho hisy zegny, sagnatria ny vava maty tampoka, maty tampoka ny olona. Sagnatria ny vava hoy zaho, asa havanao zay na hainao ny mpiantoka anao andafy aty, tapaka eo vola, tsisy mpandefa vola aminao, anao amizay efa zatra zay fiaignananao, fiaignananao nataonao à vie. Mitavandra vola baka am-paosin'olo avy andafy. Mbola karaha hoe nandeha irika baka aminao nandeha niasa ho anao zegny havanao nandeha andafy. Non, izy nandeha andafy hitady anjaranazy. Hitady anjaranazy diany andafy. Ya. Na anao io tagny zegny na avy nagnampy izy hoe na avy nitarimy izy nagnampy izy tagny. Ke izy avy andafy tadiavinao mila mitarimy anao koa jusqu'anao maty hoe jusqu'anao miala amin'ny donia. Tsy karaha zay fiainagna. Magnampy anao izy koa misy magnampy izy koa tsisy izy tsisy fiainagna andafy aty il ya des hauts il ya des bas ndraikindraiky antegna sahiragna koa ke mila mahay tegna mila mahay tsika ry havako aby. Marigny fahasahiragnana fahasahiragnana mahatonga mahatonga antsika gasy à Madagascar mitavandra havagna Mitavandra olo andafy aty, mangataka amin'olo aty, magnampy antegna, miantoko antegna, marigny raha jiaby zay, ya Madagasikara mijaly, fa raha toko volagniny izy fa mazava zay hoe mahaiza magnararaotro, mahaiza mandiniky ny hamarendriky ny hoavinao, aza atao fahazaragna mandra-pahafatinao ny mitavandra vola anatin'ny paosin'olo fa anao manjary tratran'ny tsy ampoizigna mare. Misy à Madagascar misy olona efa iantaogna hofan'ny tragnon'azy, iantaona. Facture-n-Jirama anazy, vola alefa aminazy, rano, bazary, écolage-n'ny zanany. Izy mbola sahirana nefa tokony io zany tokony mba miasa, na hoe ohatra hoe miasa zegny anao, le vola niasanao igny tokony mba fapetrakanao amin'ny coin fa économie-nao, tsinjovanao ny amy mare, ny afaka mare tsô atapaka financement, tsô zegny tsy afaka andefa vola aminao intsony i olo hiavanao io agny. Anjara andeha agnamia tsigny izy anao, maro magnamia tsigny a Madagasikara aza lah e, ataonao karakory zay aty, ia maty zay e, ia anareo boka fa andafy tsy mahay ajalinay aty, misy magnozogno sasany. Na sahiragna le olo mpandefa vola aminao mipetraka andafy aty, mpiantoka anao izy, mila forcenao fa izy tsy maintsy mahita vola alefa aminao fa tsy mila tapaka vola alefa aminao, asa hoe par mois izy. Ah olo koa tsisy fo koa andafy aty, mitovy fo, ia mahay sahiragna misy jaly olo andafy aty, ia aty tsisy vola raha masegna amy lalabe. Ary karaha zegny koa anareo managna, anareo a Madagasikara managna papa sôsy na mama sôsy andafy aty, misy sasany kôfa managna zegny tsisy tia asa, na mbe vola avy bôka aty fa mitandrema, mivadibadiky fiaignana, misy farany raha jiaby. Sasany mahazo vola igny tsy mba avadibadiky vola io fa fanaovana ambiance, magnano cinéma anazy magnano ambiance fo, nefa raha dinihinareo eo fo tampoko be eo koa zany papa sôsinareo na mama sôsinareo miteny aminareo fa za tsy afaka andefa vola fa misy problème, asa hoe nazona accident de travail izy tsy afaka miasa na nafaka asa tsy haiko na nahita olo hafa iarahana izy. Misy olo hafa tiany, nijanona ao financement-nao, hagnano karakory amizay, eo amizay hitomagny hagnamia tsigny izy, andeha hagnozogno. Misy koa maro amintsika a Madagasikara agny magnamia tsihy havagna, misy havagna zegny le havagna mpagnampy, le havagna mpandefa vola par mois igny zegny, asa hoe manambady vazaha misy vola izy aty, ke nisaraka, izy nisaraka amy vazaha misy vola igny nisaraka, mety nandeha nanambady olo tsisy vola na hoe nisaraka fo izy niaraka amin'olo tsotra, igny fagnamezantsika tsiny, atsika fa mandeha mivolagna izy hoe Antsiradrano misy Masantoko, misy Mahamay ho atsika, nefa izy nisaraka tsy vola tadiavo fa fitiava, olo iarahana igny misy vola fa tsy tiany. Ke tadiavinareo zegny izy hidôko fo amin'olo misy vola igny nefa izy tsy mahatsiaro sambatra, izy malahelo, tsisy fitiavagna. Ataonareo amezanareo tsigny, ataonareo tsira-drano, ataonareo misy masan-toaka, misy mahamay. Nefa plan-nareo amizigny zegny, anareo mi-prefère izy manambady olo misy vola igny mba ahafahany mandefa vola aminareo. Tsy miova fandefasana vola satria manambady ny manam-bola na izy io zegny mi-souffre marary fô nanazy ny gros coeur izy tsy jerenareo, anareo anie tia tegna e, tia tegna, ya. Olo fa tsy tia renareo boko landà fa tia andeha hanambady olo tiany na misaraka amin'olo misy vola izy mandeha manambady olo tsisy vola, fitiavagna tadiaviny, izy fandafy, izy fa tsy hijaly zegny eky izy fandafy, izy koa izy miasa, izy mahavelon-tegna fô misy retraite-nazy izy, fa anao ny problème ataonao sary izy. Anao fo tsao izy tsy handefa vola be aminao eky, un problème nao magnano amezanao tsiny izy. Ia. Izy io ny anao Madagascar any afaka afaka koa ny manao mandeha mandeha andafy aty e. Mandehana manambady olo manambola tsy tianao koa anao. Na anao midoka Madagascar any fo misaraha anao am vadinao. Misaraha anao am vadinao mandehana manambady olo misy vola na manambadia étranger mipetraka Madagascar any. Maro karana ao, maro vazaha ao, maro africain, maro mahorais, maro comorien mipetraka Madagascar. Nino anao tsy mandeha mitante fa anao midôko amy gasigasy namanao eo fo, anao avy eo magnamia tsiny havanao koa zegny nisaraka navandafy aty na nanambady olo misy vola na mandeha nandeha nanambady olo tsotra, olo tsy mpagnarivo zegny. Ah tia tegna antsika ty. Ya, eo amizay ny sasany magnano magnanitra magnanitra havagna andafy aty, sasany à Madagascar. Aza manambady gasy eh, koa manambady gasy samy sahirana samy misy charge, mijaly anareo. Olo andafy aty na samy gasy mifanambady, koa reo miasa tsy mijaly zegny, ka samy miasa, ka samy miketriky. Ya. Managna retraite reo, reo tsy mijaly, anao fo mijaly anao Madagascar any, tsao tsy andefasany vola, jerinao arianao ataonao sary izy ny mijaly. Aza tia tegna tsika. Aza tia tegna, zegny volaniko mbola agnatiny koragnanakahy io, ninô aza ankigny na managna havagna magnampy anao anao a, havagna andafy aty, na managna papa sôsy na managna mama sôsy, tsara antegna. Misy anjara antegna, misy mpagnampy, misy mpagnandefa vôla fa limité, aza atao à vie, aza atao mandra-pahafatinao anao miala amy donia ke tsy maintsy tavandra olo avy andafy aty, misy farany raha jiaby.